fiadanany ka mitahiry ahy ho sambatra. Halleluja. Tika ianao mba hiterana tompo mihitsy, hiainga vao anatinao mihitsy ilay fitaranan'Andriamanitra, mirehitra maneho fitiavana fa tsara Andriamanitra, tsara Jesosy, tsara ny fanamasana. Dia hitanao fa izao hiasa eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izy. Fito sy eninjato fantatry Jesosy. Ampity hafantanana nataontsika izany hira fiterana izany. Izay mahay reta dia mira mafoana. Samitiaka mafe atsanganentana za tezitra aminao Jesosy, za tezitra aminao Andriamanitra, fa rafaly ianao tenao hiteran'Andriamanitra. Mafy be mihitsy no ny alelohan'Andriamanitra. Izay mafimafy angy, mafimafy angy. Sady ampiafoly ianao mihoatra mipetraha fotsiny asa mikery zany e, asa manompo zany e. Za raha ianao mba tonga aty, tsia tonga etanao miteran'Andriamanitra, tonga etanao mirafirafody eo talin'Andriamanitra. Zay marisitrisika kely dia samy mitiaka zay manatanina reto. Oh, maro ny misy maro ny mora tsy afaka miteny mira ianao.
efajato mpivahiny sy mpirenireny tao anatin'io tataloha no nitany Jesosy anefa dia nimodiny mamifo entiko fa soavana sy famindrapo no anaraka amin'ny andro amindra foamisy aminao any tompo amin'izany ira fiderana ataontsika izany 5:27 apity afatanana trany mandrisidrisika ho an'Andriamanitra. anao fanatasika satria miazakazaka ny fotoana ny hira telo sy dimanjato no ataontsika eo mpanaovana izany atiloro an'Andriamanitra eto eo anaty any tompo ny fitahina ny fanambinana na rotsany eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy
manmeza dia omena ny volazan'ny ten'Andriamanitra fantatsara ny volazan'ny ten'Andriamanitra atolory arak'izay hitahin'Andriamanitra anao izany dia ho tahin'Andriamanitra tany ny asany ary isika ihany koa ho tahin'Andriamanitra. Ira telo sy dimanjato no ataontsika eo mpanatanterahana ny fanatitra ivavaka aloha isika mialohan'ny natanterahana izany. Jehova Andriamanitra lehibe ray zanaka fanamasina makasitraka anao indrindra'Andriamanitra eo mbola afaka manompo anao eto amin'ny alalan'izany hira fiderana fanolorantena fampahirizana izay nataona izany ankehitriny tonga amin'ny ora sy ny fotoana izay hanolorana ny fanatitra eo anatrehanao izay mangataka aminao Andriamanitra ka io fanatitra izay atolotry ny olonao ny ampafolo ny fitahiana izay nomenao amin'ny anaran'i Jesosy tompo zanak'Andriamanitra velona matoky ny fahatsaranao Andriamanitra ianao hitany tsirairay avy amasino izany ho voninahitry ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany amen. Telo sy dimanjato ho rava ny finoana vity hafantanana. Nambarani Jesús suara